Avia mameno ahy. Ilaiko ny fanatrehanao, Fanahy Masina ô, Vangio indray aho. Aleloia! Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'ny maherin'i Jesoa Kristy Tompo. Tonga amin'izao sehatra mahafinaritra izao dia nahafantarantsika ny fanambarana amin'ity volana novambra 2023 ity. Miarahaba antsika isan-tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao ary Andriamanitry ny fiadanana anie homba anao hatrany hatrany. Andao tsika hivavaka, hametraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'Andriamanitra ary aoka ny Fanahy Masina no hitari-dalana antsika eto. Hivavaka tsika. Ray ô, amin'ny anara-maherinao Jesoa Kristy dia mbola misaotra sy midera ary mankalaza Anao zahay. Mbola nomenao an'izao fotoana izao ahafahanay Tompo a, mihaona Aminao, ahafahanay mahafantatra ny sitraponao. Tompo ô, Kasio ny fon'ny tsirairay avy. Kasio ny fiainan'ny tsirairay avy. Tompo ô satria Ianao ilay Mpahary anay, Ianao ny Tomponay. Misaotra Anao amin'izao fahasoavana izay nomenao izao, ahafahako Tompo ô mizara ny Teninao. Ahafahako manambara ny sitraponao ho an'ny vahoakanao. Amin'ny anara-maherinao Jesosy no anaovako izany vavaka izany. Fanahy Masina tsara indrindra ô, ok Ianao no hitari-dalana anah eto an. Fa izao kosa dia hiankohoka ary hanetry tena eo ambanin'ny fahefanao. Amin'ny anara-maherinao Jesosy no anaovako izany vavaka izany. Amen! Amen! Tsara ny Tompontsika e! Faly aho mihaona aminao eto an, amin'izao andro voalohany ny volana novambra izao. Ary itsika moa isam-bolana dia miandrandra fanambarana avy any amin'Andriamanitritsika. Ary ny antony dia satria rehefa mahalala ny Tenin'Andriamanitra isika ka mampihatra ny Tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika dia soa no azontsika amin'izany, fahasoavana, fiadanana, fifaliana, izany no anjarantsika rehefa mampihatra ny Tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika isika. Izay no mahatonga an'Andriamanitra miteny mihitsy hoe tany Josoa hoe, Idinio ity bokin'ny lalàna ity andro aman'alina, ary ampiharo izay ao anatin'io bokin'ny lalàna Baiboly izany mba hahitanao soa eo amin'ny fiainana. Ka tamin'ny volana lasa teo tsika dia nandinika manokana ny atao hoe fahafenoana, fahafenoana amin'ny Fanahy Masina, fahafenoana eo amin'ny fiainana, ary mino aho fa betsaka ny zavatra nataon'Andriamanitra anao, androany ianao mbola velona aina soamatsara, mbola afaka mihaino an'izao fanambarana izao ary voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Betsaka ny olona no niteny tamiko ary nijoro vavolombelona ny zavatra nataon'ny Tompo teo amin'ny fiainan'izy ireo, ka dia isaorana ny Tompo izany. Isam-bolana moa isika dia mametraka lohahevitra iray, ary izany lohahevitra izany dia iandrasana ny fitarihan'ny Fanahy Masina mihitsy, izay hitantsika ao amin'ny Romana toko faha-11 andininy faha-16. Romana toko faha-11 andininy faha-16. Milaza toy izao, Ary koa, raha masina ny santatra, dia masina koa ny vongany, ary raha masina ny fakany, dia masina koa ny sampany. Amen! Dikan'izany, raha masina ny andro voalohany eo amin'ny volana novambra, dia masina ihany koa ny andro rehetra amin'ny volana novambra. Amen! Ary fantatsika fa ity taona ity dia taonan'ny fahamasinana. Raha mandinika ny zavatra miseho ianao eto ambonin'izao tontolo izao dia efa betsaka ny fambara fa efa hiverina i Jesoa Kristy. Misy ny ady, misy ny feona ady, mikorontana izao tontolo izao, misy ny horohorontany, misy ny tsy misy sakafo, misy ny tsy rariny miseho be dia be, betsaka ny olona tia vola, betsaka ny olona tsy misy an'ilay fitiavana voalohany intsony. Koa hitantsika fa efa kely ny fiavin'i Jesoa Kristy. Ny teniny hoe rehefa ny filazantsara no voatory amin'ny olona rehetra dia ho avy ny farany. Jerentsika anefa ny teknolojia na izao ny teknolojia ampiasaintsika izao ary dia efa mahatonga antsika mandefa ny tenin'Andriamanitra manerana an'izao tontolo izao. Na dia tsy mifanatrika ary fa dia afaka mahare ny tenin'Andriamanitra ny olona. Efa ho avy tsy ho ela Kristy. Tamin'ny volana lasa teo dia volan'ny fahafenoana hoe ho asiany hehy ny vavantsika ary hoby ao amin'ny asiany hehy ny molotritsika ary hoby ny vavantsika. Joba toko fahavalo andininy faha-21. Ary tena rehefa miaraka amin'Andriamanitra, Andriamanitritsika io. Ary Andriamanitra velona, mahavita azy, mahavita manova ny fiainanao, Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra rehetra. Ary Izy ny loharanom-pamonjena, Izy no loharanon'ny hery rehetra, Izy no loharanon'ny fahefana rehetra, Izy no loharanon'ny fahasoavana rehetra, Izy no loharanon'ny fiadanana rehetra. Ka izay no mahatonga antsika hoe tsy mahefa n'inon'inona isika raha tsy eo ny Andriamanitritsika. Rehefa mandinika ianao, betsaka ny olona sahirana. Eny, sahirana na fitadiavana sakafo, sahirana na ny firenena aza sahirana. Zay zao ny zavatra miseho any Madagasikara. Mety hoe betsaka ny olona any very fanahy mbola velona. Raha omena safidy dia te hiala ao Madagasikara daholo ny ankabetsahan'ny olona rehetra rehetra. Satria inona ny antony? Satria tsy fantatra intsony. Vata vao manao akanjo ianao, lokon'akanjo dia efa mety ho enjehina. Ka. Inona moa izany no zavatra azo lazaina amin'izany? Dia tsisy hafa afa-tsy ny fitodihana amin'ilay Andriamanitra antsika, ilay loharanom-pamonjena antsika. Ary tsy misy hafa ihany koa afa-tsy ny manatanteraka no teny izay hitantsika ao anaty Baiboly. Tiako hiteny aminao fa ianao dia olona miavaka. Ary ianao no olona manan-danja ary manam-pahefana indrindra eto ambonin'ity tany ity. Andriamanitra ny voalohany amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ary ianao ny olona izay manan-danja indrindra. Inona ny antony mahatonga anà miteny an'izany? Satria any amin'ny Genesisy toko voalohany andininy faha-26, Andriamanitra dia miteny hoe andao isika hamorona olona tahaka isika. Ianao izany dia nohariana tamin'ny endrik'Andriamanitra. Faharoa, noho ianao no nandehanan'i Jesoa Kristy teny ambony lakroa. Noho ianao no nitsanganany tamin'ny maty. Dikan'izany, olona manan-danja ianao. Eo anatrehan'Andriamanitra ianao dia olona manan-danja. Haleloia! Ary io Andriamanitra antsika io dia nanisy voa ao anatinao. Voa karazany anankiroa, ny iray dia ny voan'ny fahatsarana rehetra, ny voan'ny fiainana, voan'ny fisandratana, ny voan'ny fahombiazana, ny anankiray koa ny voan'ny fahafatesana, voan'ny tsy fahombiazana, voan'ny zava-drehetra rehefa hitanao dia negatif daholo. Andriamanitra nametraka an'izany ao anatintsika satria izao no tenin'Andriamanitra hoe, Eny, apetrako eo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana. Misafidia fiainana. Fiainana sy ny fahafatesana no napetraka eo anoloanao. Misafidia fiainana. Ary Andriamanitra dia manome safidy foana. Izy tsy mi-forcer izany, izay mahatonga an'azy nanome safidy an'i Adama sy Eva. Ary Adama sy Eva moa nisafidy nanota ary nilatsaka teo ambanin'ny lalàn'ny atao hoe fahotana sy fahafatesana. Izay manota dia tokony ho faty, tokony misedra fahafatesana. Tsara ny Kristy Tompontsika satria nisafidy mihitsy Izy hanala antsika tao anatin'izay lalànan'ny ota sy ny fahafatesana izay, nampiditra ny atao hoe famindram-po. Amen. Ny devoly nieritreritra mihitsy hoe vitany tamin'i Kristy efa nahantona teny ambony lakroa Izy. Kanefa ny Tenin'Andriamanitra dia miteny hoe izay manota no ho faty. Jesoa Kristy tsy nanota mihitsy nefa maty, niakatra teny ambony lakroa. Potika teo izany lalànan'ny ny ozona, lalànan'ny fahafatesana sy ny ota. Aleloia! Fa nosoratan'i Jesosy indray ny lalànan'ny fiainana, ary fiainana be dia be. Araka ny teniny eo amin'ny Jaona toko fahafolo andininy fahafolo hoe, Izao sisa Jesosy tonga ary tonga hanome fiainana ary fiainana be dia be. Amen. Anjaranao izany no tokony manana fiainana be dia be, anjaranao no tokony hoe miaina ao anatin'izany fahombiazana izany, anjaranao no tokony hoe miaina tsisy tebiteby, tsisy hoe very fanahy mbola velona izany, anjaranao no miaina amin'izay zavatra irin'ny fonao amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy. Aleloia! Raha tsy eo anefa Jesosy, tsy afaka haninona isika. Ary raha tsy manatanteraka ny Tenin'Andriamanitra isika, tsy afaka haninona. Hitanao an, raha ohatry ny hoe io automobile io ka mandeha lasantsy, dia asianao an rano any amin'ny réservoir, dia tena tsy handeha mihitsy ilay automobile. Dia toy izany ihany koa, revo misy fahombiazana, misy an zavatra tiantsika hahazo eo amin'ny fiainantsika, dia mandehana araka ny Tenin'Andriamanitra. Araka ny teniny amin'ny Deoteronomia hoe, Raha mihaino sy mankatoa ny tenin'Andriamanitra ianao, dia inona? Dia hotahiana ianao raha miditra, hotahiana ianao raha mivoaka. Be dia be ny lisitry ny fitahianao. Fa raha tsy mihaino ianao, dia misy valin-kafatra koa raha ohatra ka tsy mihaino tsika. Tiako ianao hihaona amin'ilay olona manan-danja indrindra eto an-tany, dia ianao izany. Ianao manan-tsafidy. Manan-tsafidy ianao ny hanao ny tsara, manan-tsafidy ianao ny hanao ratsy. Manana safidy ianao ary isan'andro ianao mila maka fanapahan-kevitra. Betsaka ny olona tsy manaiky ny valin'ny fanapahan-kevitra izay hoentiny. Ohatra fotsiny hoe raha ohatra ka ianao mihinan-kanina tsy ny hafa no mandrezatra, sy voky, fa raha enao mihinan-kanina dia enao no voky fa tsy ny hafa. Dikan'izany raha misy safidy raisinao, raha misy fanapahan-kevitra raisinao ka fanapahan-kevitra tsara araka ny sitrapon'Andriamanitra dia ny valiny tsy maintsy mahomby ianao amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Tsy maintsy ataon'Andriamanitra miara-miasa hahasoa ny zava-drehetra ho eo amin'ny fiainanao. Ary ny fomba fahitanao dia tsy hoe ny hafa no nahatonga an'izao na izao fa ny fanapahan-kevitrao ihany. Misy lafiny roa ao anatinao, zavatra nambolen'ny Tompo ao anatinao dia fahombiazana iray dia ny tsy fahombiazana iray. Isan'andro tsika afaka misafidy mandeha ao anatin'ny fahombiazana. Afaka misafidy tsika tsy hiady, afaka misafidy tsika tsy himenomenona, afaka misafidy tsika tsy ho sorena, afaka misafidy tsika ny ho faly ary ho faly amin'ny zava-misy. Aleloia! Afaka misafidy koa tsika no handray sabatra, afaka misafidy ihany koa tsika no ho sosotra, misy fotoana ny zava-drehetra. Ny tiako ambara aminao dia izao an, Ilay Andriamanitra antsika dia Andriamanitra hendry, Andriamanitra lehibe. Ary ianao, ny toe-tsainao, ny toe-ponao no mandamina ny ho avinao. Aleloia! Nomen'Andriamanitra anao izany zavatra izany, izany voa izany ao anatinao, voan'ny safidy. Fa io safidinao io dia tsy maintsy miteraka zavatra na misy consequence ny zavatra safidinao sy ny zavatra ataonao, ny zavatra saininao, zavatra teneninao, araka ny tenin'Andriamanitra hoe tandremo ny ao anatin'ny fonao fa avao ny viny ny fiainana retraretra. Inona ny ao am-ponao, inona ny safidinao, inona ny fanapahan-kevitra noraisinao. Raha tafita ianao an, dia noho ianao izany. Raha tsy tafita ianao an, dia noho ianao izany. Tsy ny olona hafa fa noho ianao. Jereo Abrahama na tany an'efitra aza, tsy nankany Sodoma izy, tsy nankany Gomora izy tahaka an'i Lota, fa nankany an'efitra izy, fa tafita izy tany. Nisy safidy izany nataony, ka na any an'efitra aza, rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao, rehefa misafidy an'i Kristy ianao an, dia tsy maintsy tafita ianao an, eo amin'ny fiainanao, ary tsy very hevitra ianao. Mitandrema tsara amin'ny poizina. Be dia be ny olona miteny zavatra négatif. Tokony tsy henoinao izany satria enao manana lalan-kizorana, manana tanjona enao ary mino aho fa ny tanjona andehananao dia tanjona ao anatin'ny fandresena tanteraka, tanjona ao anatin'ny fandresena tanteraka. Hain'Andriamanitra na any amin'ny vovoka ary enao, hain'Andriamanitra ny mametraka anao eny amin'ny toerana avo, eny amin'ny lohany. satria nataony ho lohany ianao fa tsy nataony ho rambony. Fa ahoana ny fomba hahatongavana eny amin'ny lohany? Ahoana ihany koa ny fomba hijanonana ho lohany foana fa tsy hoe lohany androany dia rambony rahampitso? Noho izany, amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy dia ambarako fa ity volana ity dia volan'ny fahefana. Nomen'Andriamanitra fahefana ianao, raiso ny fahefanao. Volan'ny fahefana. Ary ny Tenin'Andriamanitra fototra dia ao amin'ny Lioka toko fahafolo andininy faha-19, izay milaza toy izao hoe, Efa nomena anareo ny fahefana hanitsaka ny maingoka sy ny menarana, ary ny hery rehetra, ny hery rehetra avy any amin'ny fahavalo. Izany hoe manana fahefana ianao, olona tsy tsy tongatonga ho azy teto amin'ity tany ity fa olona manam-pahefana, olona manan-tsafidy. Ho tahian'Andriamanitra ianao ary ny Tompo anie homba anao amin'ny zava-drehetra izay ataonao. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po ny hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava isika.